Homba antsika mianakavy anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Vavaka isika. Dera sy mankalaza anao izay Rainay any an-danitra ô, noho ny indra fo tsy hita lany izay mbola nataonao taminay hanananay fahavelomana manaka-ankehitriny. Ankasitrahanay Tompo ô ny fitantananao ny fiainanay na dia eo aza ny zavatra maro samihafa izay mianjady aminay sy mihatra aminay. Ataonao mivoaka mpandresy izay noho ny fitahianao izay momba anay sy mameno ny fiainanay. Koa asehoy indray Tompo ô fa fiainana ho anay ny teninao a, koa omeo ny teninao indray izay a, Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô. Aoka aminay mandrakariva ny fahafenoan'ny Fanahinao Masina. Amen. Amin'ity andro alakamisy ity ry havana, alakamisy 29 jolay 2021 a, dia ny bokin'i Jeremia toko voalohany a, andininy fahefatra ka hatramin'ny fahafolo a, no anjara mofonaina ho antsika. Jeremia toko voalohany a, andininy fahefatra ka hatramin'ny fahafolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga tamiko ny tenin'i Jehovah nanao hoe, Hatry ny fony ianao tsy mbola noforoniko tany an-kibo no efa fantatro, ary hatry ny fony ianao tsy mbola teraka no efa nohamasiniko sy noteneko ho mpaminany ho an'ny firenena. Ary hoy kosa aho, Indrisy Jehovah Tompo ô, indro tsy mahay mandaha-teny aho, fa mbola zaza. Hoy Jesosy tamiko, hoy Jehovah tamiko, Aza manao hoe, Mbola zaza aho, fa andeha amin'izay rehetra anirahako anao ianao, ary izay rehetra andidiako anao no ambaranao. Aza matahotra azy ianao, fa momba anao hamonjy anao aho, hoy Jehovah. Dia nanindritra ny tanany Jehovah ka nanendry ny vavako aho, ary hoy Jehovah tamiko, Indro efa nataoko eo am-bavanao ny teniko aho, ary indro izao manendry anao izao andro anio izao aho, hanam-pahefana amin'ny firenena sy ny fanjakana, hanongotra sy hanjera sy handrava sy handrodana ary hanorina sy hamboly. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ny niantsoan'Andriamanitra an'i Jeremia no voalaza eto amin'ity lahatsoratra masina ity. Hafa dia hafa ry havana ny niantsoan'Andriamanitra an'i Jeremia satria hatrany an-kibon-drenin'i Jeremia dia efa notenen'Andriamanitra ho mpaminanin'ny firenena Jeremia. Ny hoe mpaminanin'ny firenena dia mazava tsara izay asehon'ny Soratra Masina eto. Ny mpaminan'ny firenena dia natao hanam-pahefana amin'ny firenena sy ny fanjakana, hanongotra sy hanjera, handrava sy handrodana ary hanorina sy hamory. Raha nandre izany Jeremia dia tora-kovitra satria hanam-pahefana amin'ny firenena sy ny fanjakana mba manam-pahefana izy hanjera, hanongotra, handrava, handrodana nefa kosa hamboly sy hanorina. Goavana izany asa hanirahana an'i Jeremia izany an! Koa tsy mahagaga ny teny Jeremia hoe mbola zaza aho. Ny hoe mbola zaza eto an, dia ilazana ny olona hoe mbola tsy feno taona handray andraikitra. Teo amin'ny Jiosy mantsy an, dia eo amin'ny fahatelopolo taonany eo ny olona no atao hoe tompon'andraikitra. Jeremia, tena mahatsiaro ny tena tena mbola tanora dia tanora. Eo rahateo moa ny tsy fahaizany miteny. Fa izao ny zavatra mahafaly eto ry havana, Andriamanitra mihitsy no hiara-miasa amin'i Jeremia satria lazainy hoe aza matahotra azy ianao fa momba anao aho, hamonjy anao aho. Aza matahotra azy ianao fa momba anao aho, hamonjy anao aho. Ka izany ihany, izay zavatra tanterahin'i Jeremia dia Andriamanitra mihitsy no manolo-tsaina azy ary mandidy mihitsy Andriamanitra hoe izay rehetra nodidiako anao no ambaranao. Ry havana, zava-dehibe izay andidian'ny Tompo ihany no ambarany. Izay itenenan'Andriamanitra hoe izao no ataovy, izao no ataovy no ataony sy asainy lazaina. Tahaka izany tokoa ny toerana misy ny mpaminany na mpitondra ny hafatr'Andriamanitra. Tsy mahazo milaza zavatra tsy izay tsy avy amin'Andriamanitra izy fa izay avy amin'Andriamanitra irery ihany no ambarany. Jeremia ry havana dia mafy ny niantsoan'Andriamanitra azy satria naminany hilaza loza ho an'ny firenena izy. Lazain'ny Soratra Masina fa mpaminany milaza loza izy fa tsy mpaminany mba milaza fiadanana. Raha amin'izao vanim-potoana iainantsika izao izany dia sarotra sy manahirana satria ny olona amin'izao dia izay zavatra mahafinaritra ny sofiny sy izay tiany ihany no asainy atao reny indrindra eo anivon'ny fiangonana. Tsy izany anefa no tian'Andriamanitra fa izay andidiany antsika no tokony ataontsika ary izay ampanaoviny antsika no tanterahantsika. Koa amin'ity andro anio ity ry havana, tsy i Jeremia ihany no antsoin'Andriamanitra fa izaho sy ianao koa. Tiantsika ho vavolombelona ary ho vavolombelona matoky, tsy hivadika aminy, tsy hemotra aminy ary hiaraka aminy mandrakariva ary hanao izay ampanaoviny antsika amin'ny andro havelomantsika rehetra. Raha manao izany avokoa moa izaho sy ianao, dia marina amintsika ilay tenin'i Jesoa hoe, Ny amiko dia manao ny sitrapony izay naniraka ahy ary mahavita ny asa izay anirahany. Koa amin'ity andro anio ity, raha te ho mpanompon'Andriamanitra tokoa ianao, aoka izay andidian'Andriamanitra anao sy ampanaovin'Andriamanitra anao irery ihany no tanterahanao. Ny apostoly Paoly dia niteny mihitsy hoe, Aoka asehontsika amin'ny zavatra rehetra fa mpanompon'Andriamanitra isika. Na inona na inona ataontsika na amin'ny teny na amin'ny asa, dia ataovy amin'ny anaran'i Jesoa. Fa raha tafasaraka amin'i Jesoa mantsy isika dia mahantra indrindra sady tsy mahay manao na inona na inona. Ary rehefa tafasaraka amin'i Jesoa isika dia rembin'ilay raitra ary ampanaovin'ilay ratsy amin'izay tiany ampanaoviny azy dia hitondra fandozana, hitondra fahafatesana tsy ho an'ny tenantsika ihany fa ny manodidina antsika ary mitondra fahafaham-baraka ho an'ny anaran'Andriamanitra. Andriamanitra ry havana efa niteny hoe izay mamehy voninahitra azy no omeny voninahitra. Ary izay manao ny tsinontsinona ny anarany dia ho voasingotry izany izy. Koa amin'ity andro anio ity, efa nantsoin'i Jasy ianao hanara-dia ny Tompo. Efa nekeny ho zanany sy asan'ny tanany zasy ianao. Nga nekeny ho asan'ny zanany sy asan'ny tanany ahy? Fa nekeny mihitsy aho ho olony sy ondriny fiandriny zasy ianao aho tao amin'i Jesoa Kristy. Koa amin'ity andro anio ity, aoka ianao izay andidian'ny Tompo anao sy izay anirahan'ny Tompo anao ihany no aoka tanterahanao aho amin'ny zavatra kely indrindra ataonao aho ka hatramin'ny lehibe indrindra dia tsy mampaninona anao ny handrongotra Handrodana sy handava ary hanongotra ary hanjera izay rehetra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainanao manontolo ary indrindra ny hanatanterahanao izay tena sitrapon'Andriamanitra marina tokoa, ny hanorina izany sy hampiroborobo izany ary ny hampandroso an'izany no antom-pisianao sy antom-pahavelomanao. Tsy efantsika samirery anefa izany raha tsy miaraka amin'ilay fanan'Andriamanitra isika, dia ilay notenenin'i Paoly Rapostoly hoe, Izay dia manana ny sain'i Kristy. Koa amin'ity andro anio ity, mangataha ny fanan'Andriamanitra, mangataha amin'i Jesoa, fa na dia ratsy ary nareo ray, hozy Izy, manome zava-tsoa an'ny zanakareo, mainka moa ny Raiko izay any an-danitra, tsy hamea anareo ny Fanahy Masina? Ny Fanahy Masina no hampandeha antsika araka ny sitrapon'Andriamanitra, ny Fanahy Masina no hampahery antsika hanao ny sitrapon'Andriamanitra, ary ny Fanahy Masina rahateo no hampahatsiaro antsika ny teny rehetra izay nolazaina tamintsika dia ny tenin'Andriamanitra ary hampianatra antsika satria ny Fanahy Masina rahateo dia mpampianatra mahay. Ka amin'ny ataontsika rehetra ary aoka ho feno ny Fanahy ary hanaiky izay hangahan'ny Tompo antsika isika ka tsy ho menatra ny vavolombelon'ny Tompontsika satria tsy omeny fanahy osy isika fa fanahy mahery sy fitiavana ary fahononan-tena. Amen. Misaotra anao izay Ray ô noho ny amin'izany teny mamy izay nomenao anay izany. Mampahery anay izany sady mampitombo ny finoanay ka mahatonga anay tsy hanan-tahotra fa ho feno toky. Ary feno fahasahiana satria tsy mandeha irery izay aho, fa Ianao vonona hamonjy anay sy homba anay ary hametraka ny Teninao hombavanay ka tonga anay sahy hijoro vavolombelonao na amin'ny teny na amin'ny asa ka tsy hitenenana ratsy ny anaranao ny ataonay iny amin'ity toloandro ity. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, hohamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anio ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, aza mitonona amin'ny fakam-panahy, fa mba nafahanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao a. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana izany. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo a. Manandratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Matoky izay niantso anareo a. Tsy adidy hanina anefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany a, amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Amen.